20 isa teo zany napetraka tamin'ity taona ity a ny salle de classe ny EPP nahazo anankiray vaovao a ny EPP amin'ny fokontany Ambomangidina Vaozina natsaraina ary tena vita tsara tarehy a ny lycée Anapitatafika misy efitrano anankiroa ny rahan'ny femme ny proviseur ny commune nanangana dia misy efitrano anankiroa hafa koa vaovao a ny rahan'ny fanjakana sy ny commune. Ny fandriam-pahalemana nametraka andro masom-pokon'olona moa ny commune izay lasa piasa fixe eto amin'ny tanàna Anapitatafika miandriny jiro mandeha amin'ny heramasoandro regny a dia nandritra an'izay taona 2024 zay a 2020 zany no tratra vokaratra ary ny diadra dia ny 7 tsy hafa dia ny enina ny tanin'ora 3 zao anisan'le poteau very amin'ny faritra Apitatafika mandeha amin'ny heramasoandro. Mikasika ny atao anatiny indray a efa informatisé tanteraka ny atao anatin'ny commune Apitatafika. Efa misy ihany koa ny internet 24 heures sur 24 7 jours sur 7 iova fibre optique izy amin'ny herintaona. Ny fiaraha-miasa indray tamin'ny Star Times dia nahazo tombon-dany ny commune satria tokantrano 20 zany no omeny Star Times amin'ny fanampiana dia ny commune koa omeny fanampiana. Ny metsena ny vola azo tamin'ny FPV impôt foncier sur les propriétés bâties dia nentina nanamboarana ny devant-tsena sy nanamboarana ny hitarana ny commune ato anatiny sy nanamboarana ny lalana ihany koa izay tena simba eny amin'ny tokotany Ambody ao fotsy. Fiaraha-miasa miaraka amin'ny gendarmerie mety be mihitsy ny fiaraha-miasa miezaka ny commune manampy tolon-tanana indrindra amin'ny ara-tsolika ho an'ny gendarmerie.